Isaorantsika Andriamanitra satria mbola manome tombom-potoana antsika indray ahafahantsika miombom-bavaka, koa manasa anao am-pitiavana ary aho hanatanteraka izany isika. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra Anao izahay. Raisinay tombontsoa hatrany ny fahafahana mbola manonona vavaka ho an'ireo namanay nefa Tompo ô, mangataka fahazahoan'antoka famelan-keloka izay anananay fiadanam-po sy fatokiana. Ny namanay i Ange izay manana antom-bavaka manokana ny hitehirizanao azy amin'ny fatokiana Anao ny amin'izay rehetra ataony. Ao anatin'izany ny famitana ny tetikasa fanaovan-trano. Tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny asa fivelomana sy ny ara-bola rehetra ao anatin'izany. Eny na ny fahafahana mandoa ireo mety ho trosa ary eo ihany koa Tompo ny fiomanan'ny zanany Angelo ny amin'ny fanadinana bakalorea. Tompo malala ô! Sitrany indrindra raha mba hitombo fatokiana Anao izy ary hatanjaka ny ara-panahy, afahany miatrika ny fiainany andavanandro ary afahany mahita fifaliana ihany koa eo amin'ny fiarahana Aminao. Koa omem-boninahitra anie ny Anaranao amin'ny fiainany izany mpanomponao izany, ny ankohonany kosa dia ankohonana izay hifikitra Aminao hatrany. Tonona ny vavako amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.